Eksodosy toko faha-15. Ny fihirana nataon'i Mosesy sy ny zanak'Israely rehefa tafita ny Ranomasina Mena izy. Ary Mosesy sy ny zanak'Israely dia nihira izao fihirana izao ho an'i Jehovah ka nanao hoe, Hihira ho an'i Jehovah aho, fa avo indrindra izy. Ny soavaly sy ny mpitaingina azy efa nariany ao amin'ny ranomasina. Jehovah no heriko sy fiderako, fa efa famonjena ahy izy. Izao no Andriamanitro, ka hankalaza azy aho, dia Andriamanitry ny razako, ka hanandratra azy aho. Jehovah dia mpiady mahery, Jehovah no anarany. Ny kalesin'i Farao sy ny miaramilany natsipiny ao amin'ny ranomasina, ary ny kapiteny voafantina nasitrika ao amin'ny Ranomasina Mena. Ny lalina nanarona azy. Nilentika tany ambany indrindra tahaka ny vato izy. Ny tananao ankavanana, Jehovah ô, efa malaza amin'ny hery, ny tananao ankavanana, Jehovah ô, manorotoro ny fahavalo. Amin'ny halehiben'ny voninahitrao, no handringananao izay nitsangana hanohitra anao. Alefanao ny fahatezeranao mirehitra izay mandevona azy toy ny mololo. Ary ny fofonain'ny vavoronao no nanangonanao ny rano. Nivongovongo toy ny antontan-javatra ny rano maria. Nandry teo afovoan'ny ranomasina ny lalina. Hoy ny fahavalo, Hanenjika aho, hahatratra aho, hizara babo aho ka hanao izay sitrako ny foko aminy. Hotsoahako ny sabatro ka hamongotra azy ny tanako. Ny fofonainao no nitsofanao, dia nanarona azy ny ranomasina, nilentika tahaky ny firaka ao amin'ny rano mahery izy. Jehovah ô, iza moa no tahaka anao amin'izay Andriamanitra? Iza moa no tahaka anao izay ankalazaina amin'ny fahamasinana, deraina amin'ny fahatahorana, mpanao fahagagana? Nahinjitrao ny tananao ankavanana, dia nitelina ireo ny tany. Tarihinao amin'ny famindram-ponao ny firenena izay navotanao, ka entinao amin'ny herinao ho any amin'ny fonenanao masina izy. Mandre ny firenena, ka raiki-tahotra. Hovitra ny mahazo ny mponina any Filistia. Tora-kovitra ny loham-pirenen'i Edoma. Azon-korohoro ny lehilahy maherin'i Moaba. Reraka ny fon'izay rehetra monina any Kanana. Mahazo azy ny tahotra sy ny hovitra. Nohon'ny halehiben'ny sandrinao, dia mangina tahaky ny vato izy mandra-pandalo ny olonao, Jehovah ô, mandra-pandalo ny olona izay navotanao. Dia hampiditra azy ianao, ka hamponina azy eo amin'ny tendrombohitra lovanao, ao amin'ny fitoerana nataonao hitoeranao, Jehovah ô, dia ao amin'ny fitoerana masina naorin'ny tananao, Tompo ô. Jehovah hanjaka mandrakizay doria. Fa niditra teo amin'ny ranomasina ny soavalin'i Farao sy ny kalesiny ary ny mpitaingin-tsoavaliny, ary Jehovah nampikatona ny ranomasina taminy. Fa ny zanak'Israely kosa nandeha tamin'ny tany maina teo afovoan'ny ranomasina. Ary Miriama mpaminany vavy anabavin'i Arona dia nitondra ny amponga tapaka teny an-tanany, ary nivoaka nanaraka azy ny vehivavy rehetra nitondra amponga tapaka sady nandihy. Ary Miriama namaly ireo lehilahy ireo ka nihira hoe, Miraho an'i Jehovah, fa avo indrindra izy, ny soavaly sy ny mpitaingina azy nariany ao amin'ny ranomasina. Ny nandehanan'ny zanak'Israely tany amin'ny efitra Sora sy ny nitobiany tao Mara. Ary Mosesy nitondra ny Israely nifindra avy teo amoron'ny Ranomasina Mena, dia nandroso ho any amin'ny efitra Sora izy, ary nandeha hateloana tany an'efitra izy, fa tsy nahita rano. Dia tonga tao Mara izy, fa tsy nahasotro ny rano tao Mara, satria nangidy izany. Koa izany no nanaovany ny anarany hoe Mara, na mangidy. Dia nimonomonona tamin'i Mosesy ny olona ka nanao hoe, Inona no sotroinay? Ary dia nitaraina tamin'i Jehovah izy, ka dia nanehoan'i Jehovah hazo anankiray, ary rehefa natsipiny tao anatin'ny rano izany, dia tonga mamy ny rano. Tao no nanomezan'i Jehovah lalàna sy fitsipika ho azy, ary tao no nizahany toetra azy. Ka hoy izy, Raha hazoto hihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao, ka hanao izay mahitsy eo imasony sy hihaino ny lalàny ary hitandrina ny didiny rehetra, dia tsy hisy hataoko aminao ireny aretina rehetra ireny, izay nataoko tamin'ny Egyptiana, fa Izaho no Jehovah izay mahasitrana anao. Ny nahatongavan'ny zanak'Israely tao Elima sy ny monomononany tany an'efitr'i Sinay noho ny tsy fisian-kanina ary nanomezan'Andriamanitra azy mana sy papelika hohaniny. Ary tonga tao Elima izy, ary tao nisy loharano 12 sy hazo rofia 70, dia nitoby teo anilan'ny rano izy.